Faly miarahaba antsika rehetra tompoko a nahatratra ny krismasy. Hivavaka tsika tompoko. Misaotra Jesosy ô fa nanaiky nidina ianao. Ny krismasy tsy tantara fotsiny fa fiainana mihitsy. Tsy zavatra hafa no naterinao fa ny lanitra mihitsy no naterinao ho ahy. Tsy voavidy vola izany. Mandray anao izahay ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainanay. Ary ho Mpanavotra anay sy ho Mpanjakanay mandrakizay. Omeo anay ny hanampy ny hafa. Ampianaro izay mba hanekenay Anao. Fa misy zavatra tsy ampoizinay homenao anay. Voninahitra ho an'ny Avo Indrindra, fiadanana ho an'ny olona ankasitrahanao. Amen. Zarao amin'ny olona tianao a. Veloma tompoko.